Roa taona izay no nahafantaranao ny D&S Family. Ary efa maherin'ny iray hetsy isika amin'izao no manaraka sy miserasera eto amin'ny pejy. Efa an-jatony maro ireo toerana voatsidika. Nifampizarana ny mamy, ny hafaliana, tsiky ary fitiavana. Ireny no antom-pisian'ny Ndao Andramana. Ny D&S Family sy ny ekipany dia mirary taona zina 2023 ho an'ny Malagasy tsy vaky volo.